Izay tahin'i Jehovah dia voatahy mandrakizay. Izay dia mirary manokana ny hitahiana anao manokana n'aiza n'aiza alehanao, na inona na inona zavatra ataonao, na ao an-trano ianao, na eny ivelany, na aty ato na ato amin'ny efitranonao manokana, na aty ambony fiara, dia ho tahiana manokana ianao. Izany no firarianay ary angatahana amin'ny Tompo ho tanteraka aminao. Manonona ny fiadanan'i Jesosy aminao aho, Pasitera André Alvarez, miarahaba anao Pasitera Tiana Randriarimalala. Ya dia manonona ny fiadanan'ny Tompo anao Pasteur Alvarez dia miarahaba antsika mianakavy tompoko mpanaraka ny fandaharana. Délivrance et équilibre, izay ny fandaharana ratsika amin'izao fotoana izao. Hivavaka isika amin'ity androany ity dia mino fa hisy zavatra ataon'ny Tompo aminao indray, hisy hafatra manokana hikasihan'ny Tompo anao. Ndao hivavaka isika. Mba Fanahy Masina mihitsy no hitarika antsika amin'izao fotoana izao. Ndao ary. Ray aho dia misaotra anao izay amin'ity fandaharana Délivrance et Équilibre ity amin'ity fotoana mahafinaritra ity. Izay dia mino, mino ny teninao izay manao hoe indro izaho momba anareo mandrakariva mandra-pahatonga ny fahatapera ny izao tontolo izao. Raha misaraka aminao izay dia tsy mahefa na inona na inona. Ary raha Andriamanitra miasa dia tsisy mahasakana. Andriamanitra dia Andriamanitry ny nofo rehetra, moa misy zava-mahagaga tsy hainao atao va? Tompo ô, tahio manokana izao fandaharana izao a, hitondra fahasoavana, hitondra fitahiana, fanambinana, fahasalamana, fisandratana, andraisanay fandresena, mandray zavatra be dia be izay a, ao anatin'izao fandaharana izao. Meteza Ianao a, hanazava ny sainay a, hanazava ny fonay a, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a. Amen. Hamaky verset anako telo angamba na roa eo Pasitera dia hiditra avy hatrany tsika amin'ny antsipiriany. Ohabolana toko fahatelo andininy fa 33. Izao ny vakin'ny tenin'Andriamanitra. Ny ozon'i Jehovah dia ho an-tranon'ny ratsy fanahy, fa ny fonenan'ny marina dia tahiny kosa. Averiko indray mpandeha izy teo a. Ny ozon'i Jehovah dia ho an-tranon'ny ratsy fanahy, fa ny fonenan'ny marina dia tahiny kosa. Dia ao amin'ny ohabolanao ihany, Pasitera, toko fahefatra, andininy faha-18 sy faha-19. Izao vaky ny teny manao hoe, Fa ny làlan'ny marina dia toy ny fipoak'andro maraina, izay mihamazava mandra-pitotoavonan'ny andro. Ny alehan'ny ratsy fanahy dia toy ny haizim-pito, tsy fantany akory izay manafintohana azy. Ia, hiresaka tsika Pasteur araka izany teninao teo izany an, momba ny atao hoe délivrance et équilibre, fanafahana sy atao hoe fiainana feno fiadanana angamba, feno filaminana, fiainana feno fitsaharana, zay le atao hoe équilibre, fiainana feno fifaliana, Herinao zany hoe équilibré tanteraka ny momba anao retraretra mialohan'ny atonga ny fiainanao hisy équilibre dia tsy maintsy misy ny atao hoe délivrance pasteur Alvarez. Miresaka manko tsika eto resaka zava-panahy ary tontolo ara-panahy ny resahantsika eto. Be da be olona pasteur Alvarez tena mi-négliger ny zava-panahy na ny resaka ara-panahy. Mi-négliger zany hoe tena manao tsinontsinona. Mieritreritra hoe tsisy idiran'ny tontolo ara-panahy eo amin'ny fiainany. Tsisy idiran'ny resaka fanahy eo amin'ny fiainany. Nefa dia milaza Pasteur Alvarez fa ny ataoko hoe 90 pour cent na 80 pour cent fiainanao dia fanahy ny ao ambadikany. Tontolona fanahy ny ao ambadika ny Pasteur Alvarez. Io zany tsisy zavatra hoe ny olona manko zao ihany ny fantatry ny olona zany Pasteur hoe vola ihany e. Mila mianatra be e. Mila manana diplôme e. Mila manao politika dia mba mahazoazo place dia mahazoazo seza dia tafita e. Zay zany ny zavatra takatry ny olona. Fa raha vao miresaka fanahy zany tsika de ozy ny olona hoe aza mitsofoka lalina am'zany fa tsisy dikany zany. Imbedabe pasteur zany ange mahatonga ny hoe amina lanonana reny ohatra na lanonam-panjakana, lanonam-panjakana ohatra de misy lanonam-panjakana ohatra zao adiny roa na adiny roa sasany le lanonam-panjakana de mba ohatran'ny hoe mba asiana fotoam-bavaka kely. De le fotoam-bavaka kely amin'io raha be indrindra dimy minitra. Indray andro aho hoa nitory teny tamina fahafatesana, andeha mamoaka faty zany, tamina fahafatesana. De ny eo am-pitoriteny eo moa zany no niteny hoe eo amin'ny atsasak'adiny eo no fotoam-bavakitsika hoa raha ela indrindra. Ka manàna faharetana. Fotoam-bavaka Izany hoe tafiditra ao ny hira, ny vavaka, ny toriteny, ny tso-drano, ny famaranana. Atsasak'adiny. Tafiditra ao anatin'izany ny toriteny sy ny rehetra rehetra, atsasak'adiny. Fa hozy izy le olona ambony, lava loatra izany, lava loatra izany, lava loatra izany. Tonga ny lazainy fa tena de nefa le famoahana an'le razana, famoaham-paty tao zany, efa ho adiny roa. Mbola nisy lanonana, kabary, alina, fa le toriteny mihitsy, le zava-panahy mihitsy negliger-n'ny olona. Ataon'ny olona tsinontsinona, mieritreritra izy hoe tsisy dikany izany fivavahana izany. Tsy ilaina izany, politika no ilaina, vola no ilaina, miliara no ilaina, olona fantatra no ilaina. Any ka zany no mahatonga ny fiainan'ny olona Pasteur Alvarez. Rehefa tapitra ny fahefan'ny volany dia tapi-dalak'ala izy. Azonao? Rehefa tsisy vola tsony izy na manam-bola izy fa tsisy niniana azony ampiasaina tsony de tapi-dalaka le izy. Indray andro nisy vazaha anakiray zay sinoa vavy, sinoa vavy izy io, tena multimilliardaire maneran-tany izy a, multimilliardaire maneran-tany. Tratrana cancer izy. De nitsabo tena izy a, nitsabo tena tratran'le cancer, de nanao ze fara heriny dokotera, nampiasa ny volany izy. Dia tena nanao izay fara heriny ny dokotera fa niafarany Pasteur Alvarez tsy sitrana izy. Tsy sitrana. Nalainy ny volany eraky ny ny volany tsy izy aloha tsy retsaretsa. Naka vola tamin'ny kitapo izy. Naparitany eraky ny hopitaly sy ny eny amin'ny arabe. Atao inona vola hozy izy rehefa tsy hanasitrana aretina atao inona vola sady lasa ohatran'ny very saina no tena hitanao zany hoe tapitra ny fahefan'ny vola. Tapitra ny fahefan'ny vola dia be da be ny olona diso fanantenana. Rehefa nampiasa ny fahaizany izy, ka mieritreritra izy hoe diplôma ny mampiasa an'ity, ny fahalalako, ny fahaizako, rehefa tapitra ny fahaizany pasteur dia tsy maintsy mamoy fo izy. Rehefa nampiasa ny fahalalany olona izy hoe nahalala ny anona, nahalala ny général anona, nahalala ny mpitsara anona, nahalala ny ministra anona ka tsy tafavoaka intsony. Dia tsy maintsy izany no mahatonga ny olona mamono tena, mamoy fo satria mieritreritra izy fa efa tapitra hatreo ny fahalalana. Fa za nefa miteny aminao Pasteur Alvarez fa ny olona mino fa misy Andriamanitra, ny olona mino fa misy ny tontolona fanahy, na tapitra aza ny fahefan'ny vola dia mbola mahita lalan-kivoahana ihany izy. Na tapitra aza ny fahefan'ny dokotera sy ny fahaizan'ny dokotera dia mbola manana fanantenana ihany izy. Na tapitra aza, maro be ange zany olona nivavahana zany pasteur e. Za nisy anabavy zay zao vao niresaka tamiko omaly, tratrana cancer izy nandritry ny 15 taona. 15 taona tao anatina cancer, tao anatina cancer. Tsy, tsy, tsisy, efa nataoko pasteur ny alaninona. Fa le izy tontolona fanahy e. Tontolona fanahy, nivavahana, tsaky tsy tsy ampy amam-bolana akory nivavahana ho an'ilay anabavy, fa izy moa nijoro vavolombelona fohifohy tamiko teo fotsiny an, maninona izy ity, nanatitra fiaraha-miasa ara-bola kely zay izy, de izy nanatitra an'iny vola iny no tena tongavany tao am-biraoko tao, de nijoro vavolombelona kely hoe 15 taona pasteur izy tao anatina cancer, ary efa tena tsisy n'inona azoko natao intsony, no naheno hoe Jesosy manafaka. no naheno hoe Jesosy manasitrana. Ny olona rehefa mbola mahalala ny resaka tontolo na fanahy, na misy problema tsy voadingany intsony eo eo anoloana eo, dia mbola afaka mandingana izy. Fa ny olona rehefa mi-negliger ny tontolona resaka fanahy, rehefa tapitra ny fahefan'ny volany, tapitra ny fahalalan'ny olona, tapitra ny diplômany, tapitra ny fahefany, tapitra hatreo koa ny fiainany. Fa rehefa mahalala tsara izy izany hoe misy izany tontolo ara-panahy izany, n'inon'inona pasteur mbola azo dinganina, mbola azo dinganina. Ka ny zavatra resahantsika amin'ny rahalahy eto tsy fandaniam-potoana. Ny an'ny olona manko tsy mahaliana ny olona amin'izao fotoana izao raha tsy resaka politika. Ahoana ny any, aiza ny lasantsy, aiza ny jiro, aiza ny jirama, aiza ny rano. No ahoana ny asa aiza raha vao resaka bizina malina ny olona zany raha vao resaka bizina tena aiza zao no misy bizina mandeha zany malina fa raha vao resaka ara-panahy de ozy ny olona tsisy ilana an'izany tadidio fa diso zany tena ilainao ny tontolo ara-panahy satria maro aminareo mpijery an'ity fahita lavitra ity maro aminareo mpijery an'ity fahita lavitra ity fanahy mamatotra anao. Fanahy mangeja anao ary mahatonga anao tsy mety tafavoaka na miezaka aza ho tafavoaka. Fanahy mamatotra anao nefa negliger-nao mihitsy izay tontolona fanahy izay, ataonao tsinontsinona mihitsy izay tontolona fanahy izay, ohatran'ny odianao tsy hita izay tontolona fanahy izay, nefa ny fiainanao iray manontolo dia mifamatotra ao anatin'ilay tontolona fanahy Pasteur Alvarez. Nefa ianao dia ohatran'ny hoe ianao mieritreritra hoe mandeha ho azy ny fiainako, zao ny fiainako, non diso zany pasteur, io zavatra tena tsy mety, tena tsy mety andeha araka ny tokony ho izy io, ianao no lany fotoana fotsiny tena mirotoroto fa misy fanahy ao ambadika izy io. Ozy ny voalazam-baiboly eto pasteur a, eto amin'ny ohabolana toko fahatelo andininy fahatelo amby telopolo no vakianao toa zay, ny ozon'i Jehovah dia ao an-tranon'ny ratsy fanahy, fa ny fonenan'ny marina kosa dia ho tahiana. Misy zavatra resahan-baiboly anankiroa. Ny fonenan'ny marina hozy izy dia ho tahiana, zay ny voalohany. Ny fonenan'ny marina dia ho tahiana. Ny olo-marina anankiray pasteur dia misy fitahiana eo aminy. Ny fitahiana resahantsika eto tsy resaka vola fotsiny. Ny olona manko rehefa miresaka hoe fitahiana, za, zany ange no mahatonga ny olona manenjika antsika mitory an'io e. Ny anareo dia zao fitahiana zao foana resahana, fitahiana zao foana. O rahalahy sy anabavy, zany fitahiana zany tsy vola. Contraire an'izany ary ny atao hoe fitahiana. Ny atao hoe fitahiana dia zavatra tsy voavidin'ny vola. Fahasalamana, fiadanam-po, fanasitranana, fifaliana, fifaliana, fitsaharana, torimaso mamy tsara, fisandratana, hozy izy ianao teo. Izany ny atao, zavatra tsy voavidin'ny vola ny atao hoe fitahiana. Tombon'andro, tanjaka sy hery anananao, fiarovana. Izany ny atao hoe fitahiana, ary tsy voavidin'ny volanao izany na ny ariary ary. Fa tsy resaka vola ny atao hoe fitahiana. Azonao? Ka ny tokantrano anankiray marina dia misy fitahian'Andriamanitra ao aminy na tsotsotra aza. Fa hozy ny voalazan'ny Baiboly hoe fa ny ozon'i Jehovah kosa dia eo amin'ny ratsy fanahy. Hainao ny dikan'izany hoe ozon'i Jehovah ao amin'ny ratsy fanahy? Izay rehetra ataonao dia maneho sahona. Misy karazana olona ange Pasteur Alvarez. Be da be ny tratran'ity resako ity an. Manana valeur amina milliard izy pasteur. Manana orinasa izy an, milliard amidiny ao amin'ilay orinasany, milliard. Azonao? Manana mandoa ny karaman'ny mpiasa isam-bolana izy, milliard. Ny tomobile hoentiny, Toyota V8, VX, milliard. Ny trano ipetrahany, milliard. Rehefa manao vacances ry zareo tonga dia vola be. Fa izao no mahavariana, ananan'ny banky 150 milliards koa izy. Ary nanan'ny banky 100 milliards ihany koa. Raha jerenao zany izy ety paoziny ety ivelany, dia ohatran'ny hoe tena tena villa zany, trano zany. Jereo reto le trano tena vitre daholo. Izy hitanao eny amin'ny fiarahamonina eny manome manome vola ho an'ny mahantra, manome fanampinampiana kely amin'ny fianakaviana, ny zanany mianatra any an-dafy daholo, mandefa any an-dafy amin'ny 150 millions izy isaky isam-bolana. 150 millions par mois ny vola alefany an'ny zanany any an-dafy, 200 millions fa izy ananan'ny banky 100 milliards, 50 milliards, 30 milliards. Misy ozona. Misy ozona pasteur. Ary be da be mpanakarena amin'izao fotoana izao mametra-panontaniana an'izany. Izy manambany ny mahantra. Manambany ny mahantra. Nefa izy ary ny tena mbola mahantra noho ny mahantra. Satria ny mahantra ange pasitera raha ananan'olona vola dia mba 5000 sy iray alina e. Ny mahantra raha ananan'olona vola mba ananan'olona 30 na 40 e. Na 100 raha be indrindra e, hein? Na 800 e. Fa ianao misy style amina zavatra ohatran'ny tena hoe raitra daholo ny manodidina anao. Nefa ny manana problème any amin'ny tribonaly Cinq milliards, manana problème any amin'ny gouvernement, vola tokony alohanao any amin'ny fisc, firy milliards, 12 milliards, manana ary firy milliards, ary ary misy zavatra ohatran'ny mikatso zany, ohatran'ny tratrana penalty tampoka zany ary ary amin'ny douane, zao milliards, ze ze problème anao rehetra milliards daholo. Ny ozon'i Jehovah mitoetra ao amin'ny ratsy fanahy. Ianao anefany ohatry ny hoe miditra am-piangonana ihany, ianao koa anie manao adidy any am-piangonana e, ary mahavita adidy, ianao mahavita adidy 20 millions any am-piangonana, 30 millions any am-piangonana, manome an'i pasitera, nefa ianao enjehin'ny olona 25 milliards. Misy ozona ao pasteur. Ary ozona io. dia tsy voatery niainga tao aminao fa mety tany aloha, mbola tsindrintsika foana zany Pasteur, mety niainga tany amin'ny razambenao tany aloha, tany amin'ny ray aman-dreny tany aloha, dia rehefa zohinao koa anefa ny tantaran'ny ray aman-dreninao dia tena maty tao anatin'ny resaka famahana olana momba ny harena ohatr'izany. Maty tao anatin'ny atao hoe tazokarena. Maty tao anatina problème. Fa ny zava-doza, tamin'ny ray aman-dreninao mbola problème 400 millions, 500 millions, fa rehefa tonga aty aminao le problème, tonga amina milliard. Misy zavatra tokony ho tapahanao Pasteur. Ianao manana activité be da be, ianao manana orinasa be da be, manana zavatra be da be mihodina, ary ohatrany amina milliard, nefa ohatrany tsy afaka trosa amina milliard. Ozona zany Pasteur. Ny olona hoa raha mba manana olana, mba manana olana kely hoe cinq millions, 20 millions, 30 millions, nenao milliard. Any amin'ny banky, fitsarana, ary amin'ny ministra ary, takiana ary amin'ny birao ary, ary amin'ny anona ary ianao ananan'ny anona, ary ny tranonao atao saisie. Sasatry ny mamaha olana. Reny Pasitera misy antony tontolo ara-panahy reny. Tsindriko misy antony tontolo ara-panahy reny. Io resaka tontolona fanahy negligé-nao io mihitsy. Iza no tsy efa namaha ny olanao? Iza ny ministra tsy efa nifandimby teo nampanantena anao fa hanampy anao hamaha ny olanao? Ary nisy fotoana izy ohatrany efa nanome toky anao ze ministra tonga eo efa natoninao daholo nampanantena anao hoe vahana ny olanao hojerentsika zao nanaovantsika azy tsy maintsy mivaha io tonga nefa ny fotoana pastera niala ihany le ministra nalainy ny vola kelinao ny enao rehefa tsy manana mbola nakany ny olanao tsy mivaha Nampiasainao zao enao mirotoroto hihaona ena midiry kabony ihany na hihaona ary hitady lalana ary mitady lalana ary tsy mety mivaha rahalahy a! Misy zavatra negligenao, misy zavatra ataonao tsinontsinona ao, misy zavatra tokony hovahana ao aminao, resaka tontolo na fanahy. Ny ozon'ny ratsy fanahy, ny ozon'i Jehovah dia ao amin'ny tranon'ny ratsy fanahy Pasteur Alvarez. Marina dia marina izany Pasitera satria dia misy tokoa olona izay manaraka antsika amin'izao fotoana izao a, maro hoe nanana ny fanjakana, nanana orinasa vola be izy amina milliard, izy koa amin'io fotoana io nefa manana vola Aman'olona Aman'olona, dia mikatso any. Dia mikatso any le vola. Le ato amin'ny presse, le ary nefa tsy mivoaka le ary. Dia latsaka anelanelana izy amin'izao fotoana izao. Fijery azy aty ivelany nefa fijery ny olona azy aty ivelany ohatran'ny hoe mbola izy ihany io ary mbola miha tsara ihany le fiainana. Izy moa izany dia miezaka foana hoe aleo mba tsy ho hitan'ny olona eny ivelany le problème manokana. Dia ohatran'ny hoe mbola mandeha tsara, veloma tomobile maraina, sasana tomobile, Afanaina moteur, miditra anaty tôbile, vohaina ny vavahady, lasa, de ohatran'ny hoe mbola ohatran'ny comme d'habitude e. Nefa volan'olona milliard mandehandeha. Nefa volan'olona milliard mandehandeha. De nisy fotoana izy teo aloha teo ohatra hoe nahazo marché be tamin'ny fanjakana, tena vola be mihitsy. De le marché nefa efa tsy nitohy intsony koa le izy. Mikatso. Mikatso daholo ny marché, tsy mandeha. De mihitsy koa ny vola. Mihitsy koa ny vola. De io moa pasitera de ara. De izy mieritreritra amin'io fotoana io hoe tena le gouvernement tany anona, le anona teo aloha, le ministre teo aloha, nieritreretiny foana zany hoe mbola problème technique ihany io, na problème vola io, na problème personnel resaka olona le niara-niasa taminy io pasteur. Zany hoe lasa ohatran'ny hoe amin'ny lafiny iray izy ohatran'ny hoe raha fijery azy ivelany, nafenina amin'ny vady aman-janany koa azy io an. Mety tsy fantatry ny vady aman-janany io satria matahotra izy hoe ohatran'ny problème be ity raha fantatry ny ankizy. Dia miezaka izy mamaha an'ilay problème irery. Ary araka ny teninao Pasitera, resaka fanahy io, resaka fanahy io. Ary eo no idirantsika amin'ny resaka délivrance Pasitera. Misy zavatra zany an, araka ny teninao teo Pasitera hoe hoe le le loharano nipoiranao, io zany mila fantatrao, zay le nifandaharantsika teo aloha, io mila fantatrao hoe aiza marina le loharanonao, le niavianao zany, le fiavianao avy aiza marina. Raha izay Pasitera de inona ary rehefa fantany ary zay zavatra zay, de inona zany no tokony atao Pasitera am'zay fotoana zay? Inona no tokony atao hoe makany am-piangonana ve sa hoe Inona solution, inona solution omena an'le olona am'zao fotoana zao? Zay le izy Pasteur Alvarez, tsindriko kely tsara le izy hoe hiverenako kely aloha le resaka teo mialohan'ny hamezako an'le solution zay Pasteur. Hoe tsika mieritreritra foana hoa hoe rehefa mitranga zany le zavatra rehetra iny de zao foana le ao an-tsaintsika hoe le olona nampikatso an'le vola koa any no tena olana. Le ministre niala teo no tena olana nalainy fotsiny 250 millions klefa nefa le problème tsy mivaha akory. Nefa na le ministre ary nisy fotoana efa nanisy sonia ny taratasinao fa mbola bloqué ihany ny fiainanao. Mieritreritra ianao hoe ianona ny tena olana fa ianona ny namadika ahy. Io pasitera an, tena rehefa ianao zay no misy fanahy manapotika anao, de ze olona miara-miasa aminao ara miara-potika aminao. Ny tena marina, henoinao tsara pasteur, tsy le ministra no nanapotika anao fa ianao mihitsy ara nanapotika an'le ministra. Vao nifandray taminao le ministra de afaka teo amin'ny toerany. Azonao pasitera? Ianao mieritreritra hoe ozy izy ianao hoe tena le ministra no niala vao voaray an'le ministra ny volako de voaroaka izy. Non, tsy le ministra ny olana fa ianao no misy olana. Ka ze mifandray aminao rehetra potika daholo. Misy fandraharan'ny olona mandeha tsara any ambadika any, mandeha tsara ny orinasany. Vao mifandray aminao le olona naka entana taminao, de mihitsoka any am'le olona hatramin'izao ny volanao. Hatramin'izay ireo olona ireo nety tsara ny fiainany, fa vao niara-niasa taminao de potika hatramin'ny fandraharana. Ao aminao misy ozona. Azonao? Ary na ny fanjakana aza misy fotoana na ny fanjakana te hanampy anao. De vao miresaka mikasika anao ny olo, ze ny olona mikasika anao rehetrarehetra, potika daholo. Potika daholo, misy karazan'olona anie ohatra zany pasteur e. Rehefa ozy ozona, ozy izy eto amin'ny Eto amin'ny jerena ny eto amin'ilay ohabolana toko fahefatra andininy fahavalo ambin'ny folo. Fa ny lalan'ny marina dia toy ny fipoak'andro maraina, izay miha mazava mandra-pitavovonan'ny andro. Jerenao pasteur, ny lalan'ny marina ozy tahaka ny inona? Ny fipoak'andro maraina. maraina. Ny olona rehefa mandeha araka ilay sitrapon'Andriamanitra, ny olona rehefa ao anaty couloir-an'Andriamanitra, tapaka ny ozona, dia tahaka ny fipoak'andro maraina. Hainao izany fipoak'andro maraina izany? Kely ny fahazavany amin'ny dimy maraina mbola mitsipozipozy ilay hazavana. Afaka antsasak'adiny iny efa mihamazava. Afaka adiny iray iny efa mitombo ny hazavany. Amin'ny sivy iny efa tena mazava tsara. Fa amin'ny 12 izy no mazava faratampony. Tahaky ny fipoak'andro maraina hozy izy ny lalan'ny marina ka mihamazava mandra-pitaovovonan'ny andro. Ka mihamanina hozy izy? Mihamazava mandra-pitaovovonan'ny andro. Izany hoe tena Mandra-pahatonga ny ohatran'ny amin'ny 12 izany ny lalàn'ny marina. Ary hitaza anao izany amin'ny fiainan'ny olona. Ireo olona tena afaka, afaka, izay hoa no mahatonga anah miteny hoe rahalahy, misy zavatra tsy azonao tsinontsiniavina izany amin'ny fiainana. Ireo olona be dia be Pasteur Alvarez ny ahitako an'izany. Za tsy miteny hoe lasa milliardaire daholo le olona. Tsy miteny an'izany aho. Fa misy karazana olona manantona anao, manantona anao. Potiky ny trosa, rava fananana, tena bloqué ny fiainana. Tonga eo aminao izy tsisy niniana azo raisina, mitangorona ao aminy daholo ny olana rehetra. Fa mahafinaritra afaka volana vitsivitsy izy mihaona aminao. Natsangana hatrany voatrano zao nisy anabavy nihaona tamiko zay omaly. Mhm. Ah, nanatitra tsy haiko na asa na un million na teriny na deux millions tsy haiko pasteur fa Misy le le fividianana tany io moa ataon'ny fiangonana de mba miara miasa eo daholo ny fiangonana rehetra mba manome zay vitany eo. De nanantona ahy izy, za voalohany tonga teto aminao pasitera hozy izy an, 20 nateriko, tam'zay nanangana trano fivavahana anakiray koa tsika de mba niara niasa tam'le trano izy, 20 nateriko hozy izy tam 2018 teto, tamin'ny herintaona lasa zany, 20 nateriko, tsy nanana afa-tsy zay aho pasitera. Dia izay hozy izy no nateriko. Hoe fiaraha-miasa amin'ilay fananganana an'ilay trano. Izay no nataony. Dia tamin'iny hozy izy ianao nitsodrano anao hoe mahazo tany ianao hozy izy. Dia mbola tsy nifarana ny 2018 pasteur, nahazo tany izy. Dia 2019 teo pasteur na nanomboka nanangana an'ilay trano hozy izy. Dia vita ny tranoko amin'izao fotoana izao. Dia tonga tao amiko teo izy omaly nanatitra an'izay valopy izay. Sady fanati-pisaorana ity pasitera no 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 fiaraha-miasa hozy izy amin'ilay asan'Andriamanitra. Izany hoe tonga dia tazanao izany hoe le olona tsy hoe lasa milliardaire hozy aho mantsy anao. Fa hitanao hoe niainga tary anatin'ilay fahapotehana sy ilay faharavana. Le tsisy ninininona fa niainga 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 niafara ary amin'ny hoe nahavita zavatra. Nahavita zavatra. Azonao? Zany ny lalàny marina, mahavita zavatra. Fa hozy izy eo amin'ny andininy faha 19, fa ny alehan'ny ratsy fanahy kosa toy ny haizim-pito, tsy fantany akory izay manafintohana azy. Ny alehan'ny ratsy fanahy toy ny haizim-pito, tsy fantany akory izay manafintohana azy. Io pasitera, ny ratsy fanahy rehetra dia tsy maintsy ratsy fiafara. Tsy misy olona mamafy rivotra izany ka tsy hijinja tsy hijinja tadio. Fa izay afafin'ny olona no tsy maintsy ho jinjainy. Ka ra, raha, raha nisy, zay no resahantsika amin'ny rahalahy teto le tamin'ny farany hoe, ny origine anao, resahantsika teto zay any amin'ny bokin'i Joba hoe, aiza ny misy madio, ateraky ny tsy madio. Mhm. Raha tany amin'ny ray aman-dreninao tany nisy ozona, raha tany amin'ny ray aman-dreninao tany nisy fakafakana ratsy fanahy, raha tany amin'ny ray aman-dreninao tany nisy le fakafakana demony, fakafakana Ozona, na tiana na tsy tiana Pasteur, tsy maintsy midona aty amin'ny taranaka ireny. Tsy maintsy midona aty amin'ny taranaka ireny. Io a tsy voatery ange izy Pasteur Alvarez e, tsy voatery hoe tsy voatery hoe ianao anie no nanao ratsy e. Tsy voatery hoe ianao ange no, fa ny ray aman-dreninao nametraka zavatra be dia be anareo, nametraka orinasa, nametraka trano. Azonao? Nametraka trano ho anareo raha alohan'ny hafatesany, nametraka tomobile, nareo nandova an'ireo nefa reo harena izay nomen'ny ray aman-dreninareo anareo ireo, ireo lova napetraky ny ray aman-dreny ireo dia lova misy ozona. Dia ireo no nampiasainao, ireo no nampiodinao, dia ohatran'ny mba niodina tokoa ilay fiainana taorian'ny nahafatesan'ilay ray aman-dreny, niodina tao anatin'ny folo taona, fa après dix ans, après folo taona, De io enao tena misangodina ao anaty problème io. Misangodina ao anaty olana. Zay rehetra ataonao, zay rehetra ataonao am'izao fotoana izao de tena maniry ozona daholo. Zay rehetra ka, zay rehetra miara-miasa aminao, n'iza n'iza miara-miasa aminao, n'iza n'iza miara-miasa aminao, patron miara-miasa aminao, de zay vao mifampikasika aminao de mahita problème. De enao mieritreritra hoe mandehandeha ho azy zany, tsy mandehandeha ho azy zany pasteur. Ka raha miteny ianao hoe inona le tokony atao, le izy ny antony hanazavantsika an'izany pasteur a, hmm. satria raha tsy fantatry ny olona anie zany de tsy fantatry ny olona ny tokony atao e. De mbola miverina foana amin'ny resako tany am-boalohany. Rehefa zavatra tsy voafehan'ny volanao, tsy voa-maitriser-n'ny volanao ny problème, de problème mifangaro fanahy zay. Mifangaro fanahy zay. Rehefa ny problème anao no tsy voafehan'le hoe mahalala olona ambony ianao, mahalala ny atsy ianao fa tena tsisy ninino tsisy paika mihitsy e, de asana fanahy zay. Asana fanahy zay. Rehefa ny problème anao no miverimberina eo, vahanao le izy de miverina ihany, vahanao, verina ihany. Mamaha ianao trois milliards. De avy mamaha an'iny trois milliards iny ianao de misy problème cinq milliards mivoaka indray afaka volana vitsivitsy. Vahanao cinq milliards, misy problème dix milliards indray mipoitra. Vahanao ny dix milliards, misy problème vingt milliards indray mipoitra. Raha vao tratrana zavatra ohatr'izany ianao de tsy maintsy takatra hoe fanahy zay. Ary raha vao fanahy io de tsisy mahavaha an'io na ho tapitra amidinao daholo ara ny fanananao. Io ange pasitera misy karazan'olona sasatra mivaro-pananana e. Mba hamahana olana. Azonao? Amidy aloha ny trano be tetsy Ambohimanarina, dia novidian'ny karana, dia lafo trois milliards cinq cent millions namahana olana. Lafo, azo le vola. Tampotampoka eo afaka trois mois efa tsisy hita indray le vola. Namidy indray ny tany etsy Bypass. Namidy cinq milliards. Dia lafo iny, dia ohatran'ny nieritreretina hoe hamaha le olana, dia ohatran'ny misy olana mivaha amin'ny ampahany izany. Ohatran'ny misy mivaha kely izany, fa avy eo afaka volana vitsivitsy manjavona indray iny cinq milliards iny. Tapitra amidinao daholo ny fiaranao rehetrarehetra, ny tomobile, tsy manana afa-tsy anankiray kely sisa ianao mba hitazomana kely an'ilay voninahitra fotsiny. Nefa ny olanao dia ohatra misangodina eo foana. Misangodina eo foana. Resaka fanahy io Pasteur. Ka raha ao anatina tontolo, raha fanahy io, dia tsy misy mamaha an'io raha tsy ara-panahy. Ary ny resaka fanahy resahantsika eto Pasteur Alvarez dia resaka Jesosy. Jesosy no tompon'ny fahefana, tompon'ny hery rehetra. Jesosy no afaka hamaha ny olana. Eo amin'izay tsy hainao vahana dia Jesosy ny afaka mamaha azy. Azonao? Ka ny vahaolana, za zany zao zao fampianarantsika zao zao pasteur dia efa vahaolana ho an'le olona. Mm. Satria manomboka mahatakatra ianao hoe inona no tokony atao. Faharoa, manana andraikitra ianao. Ny andraikitra raisinao dia zao, beba. Dia tapao ireo ozona avy any amin'ny ray aman-dreninao rehetra. Jereo ny origine anao, iza ny dadanao, avy aiza ny harenan'ny dadanao, iza ny dadabeanao, avy aiza ny harenan'ny dadabeanao. Dia jerenao ange e! Fa raha tany amin'ny dadanao tany no nisy olana Pasteur Alvarez, tany amin'ny ray aman-drenin'ireto olona ireto, no misy olana hoe nanan-karena tamin'ny tsy rariny, Nanan-karena nangoron-karena ny olona, nanan-karena tamin'ny halatra, nanan-karena tamin'ny tsy fahamarinana. Dia jerenao fa ny mpiray tampo aminy rehetra dia mitovy daholo ny mpiray tampo. Mitovy karazana fomba, karazana problème mitovy aminy. Io ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe manan-karena daholo zareo tarafina ety ivelany, ohatran'ny manan-karena. Samby manana tômôbila, samy manana trano, fa tototry ny trosa any banky daholo izy mpiray tampo, izy dimy mianadahy. Samy mitovitovy olana ohatran'io dia ohatran'ny hoe nety kely daholo ny fiainana teo aloha. Ohatran'ny samy manana zanaka any an-dafy izany ry zareo, ohatran'ny samy manana ny orinasa, nefa samy ohatrana tototra problème. Ary ohatran'ny misy olana ara-bola tsy fantatrao avy aiza ny fiaviany. Le orinasa mandeha nefa ohatran'ny manilika trosa izany fotsiny. Mahazo tombony. Hitanao zao ny le activité ataony ohatran'ny mahazo tombony nefa ohatran'ny manilika. Ary ohatran'ny sasatry ny manilika trosa izany. De jerena ny faravavy ohatr'izany, jerena ny lamatoa ohatr'izany, jerena le lahy eo anelanelany ohatr'izany, jerena le vavy faharoa ohatr'izany. De tena hitanao zany hoe misy tontolona fanahy izay avy any amin'ny ray aman-dreny. Ka tsy maintsy manolo-tena izy. Tsy maintsy mibebaka izy. Ary tsara ny alalany an'itony alalany hoe avy any amin'i dada ity zavatra mahazo antsika ity mba hamahana azy Pasteur Alvarez. Ah, marina zay Pasteur le le teninao misy avy any amin'i dada fa misy zavatra efa noteneninao teo ihany koa. Hoe ankoatran'izay hoe ma- avy any amin'le origine anao zany ozy ianao, avy any amin'le nipoiranao. Fa ohatran'ny zavatra efa natsidikao zay teo Pasteur ohatran'ny eto dia mahatsiaro an'le ato anaty baiboly hoe misy karazan'olona zany Pasteur Victime, victime amin'ny alalan'ireo olona izay manodidina azy izy, victime izy, fa tena izay hono hoe izay rehetra nifandray aminy an, tratra victime daholo e, tratra problème daholo, de ohatran'ny Akana mihitsy zany pasteur, de hoe Akana zany rehefa nandeha nanafika de nahita volamena demi kilo, tsy haiko moa zany ny cours ny volamena zao ohatr'inona hoe gramme ataontsika hoe 500 mille zany an, de any amin'ny 250 millions any ho any zany ny valeur ny volamena nalainy an. Ankoatra izay, valeur-na entana nalainy koa any amin'ny 250 millions, izany hoe valeur entana amina milliard izany no nalain'ity Akana ity. Any amin'ny Josoa toko fahenina izany. Any amin'ny Josoa toko fahenina misy an'izay. Dia izao zavatra nitranga, i Akana nefa tamin'ny voalohany tsy naninona izy aloha. Fa le miaramila niaraka nanafika taminy, misy général ao, misy lieutenant, misy capitaine ao, officier 32 pasteur, officier 30 maty tampoka. Maty, maty. Ary vadina officier 30 koa zany lasa manantena tampoka. Ankizy Any amin'ny Josoa toko fahafito indray misy an'izay. Hein, ny ankizy vitsivitsy lasa kamboty ray aman-dreny. Tsy, tsy vokatry nataon'ireo vady aman-janany le maty reo zany. Tsy vokatry nataon'ireo olona le maty reo ny zavatra ny problème-ny. Fa vokatry le nataon'i Akana. Zany hoe niteraka problème manodidina azy mihitsy zany an. I Akana, ary nefa raha ny Akana koa nefa tsy afa-bela avy eo. Ny Akana sy ny vadiny ary ny zanany. Ny Akana sy ny vadiny ary ny zanany. Izany hoe le zavatra nahazo an'le olona tary tsy maintsy nahazo azy avy eo. Ka ianao zany amin'izao fotoana izao raha mahatsapa ianao hoe ohatran'izay mifandray aminao dia ohatran'ny misy problème daholo, dia aza mieritreritra hoe ho afaka maina. Aza mieritreritra ho afa-maina satria tontolo ara-panahy zany araka ny tenin'i Pasitera. Zany hoe misy fanahy zany an, efa efa misy famantarana le izy hoe efa misy problème ny olona manodidina anao de efa manomboka tsy ho ela zany io zavatra problème amin'ny miseho manodidina anao io de hiditra ao aminao koa izy io ary izay no ilana ny fantarana tahaka an'itony hoe mamantar anao zay tokony ataonao ary eo ny ilana le délivrance pasteur pasteur ah, na tiana na tsy tiana tsy maintsy mila délivrance ianao le délivrance nefa io pasteur fanafahana manko le izy Ary ny resaka délivrance marihako foana hoa hoe ny délivrance zany tsy le hoe vavaka le hoe miala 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 ny devoly miala satana fa ny délivrance voalohany an de ny tenin'Andriamanitra hozy izy hoe nandefa ny teniny izy mba hasitrana azy sy hanafaka azy amin'ny longozy ny anjerana izao tenin'Andriamanitra zao zany de efa ampy hanafaka an'le olona satria hitanao raha vao mare an'izao zao izy an de manomboka takany ny problème ny hoe tsy problème vola tsy problème asa Tsy problème patron, tsy problème karana sinoa, tsy problème douane, tsy problème banky fa problème na fanahy. Tsy possible handresy ny fahavalonao ianao raha tsy fantatrao hoe iza ny fahavalonao. Ianao rahalahy aza mikiry a! Ianao anie tena mbola mikiry, ianao zany tena mieritreritra mihitsy hoe ary ny fiheveranao anay eto, ohatra hoe mitory eto de hoe tena olona mandrebireby saim-bahoaka. Mampatahotra. Mpitory teny tsy manan-kambara afa-tsy devoly. Tena anenina amin'izany ianao. Fa ity fandaharana ity dia manampy anao. Manampy anao. Zay pasitera tena miteny an'ito hoe manampy anao. Ianao manko ohatran'io fa hoe vo- jambana vola loatra ka mieritreritra ianao hoe vola foana no mamaha an'ity fiainako ity. Ka tsy efa namaha ve ianao fa firy taona zay? Tsy efa namaha ve ianao firy taona? Ary na nareo mivady ara tena miady hevitra ary efa ao anatina problème hatramin'ny tokantranonareo mivady mihitsy hoe inona mihitsy ity mahazo antsika ity. Dia mbola tsy tonga saina ve ianao hoe misy hery hafa izay manakana anao tsy afaka mandeha? Ka ito ny vahaolana zao fanambarantsika amin'ny rahalahy zao Pasteur Alvarez hoe mahare an'izao ianao dia mahalala fa misy zava-kafa ankoatra ny vola mahazo anao. Misy zava-kafa ankoatra ny resaka patron, misy zava-kafa ankoatra ny resaka inona izy ity, ankoatra ny banky, ankoatra ny trosa, ankoatra ny olona ankoatra ny business-nao, ao ambadik'izay zavatra io misy resaka hafa dia resaka fanahy. Ary mila vahana izany. Hozy izy eto amin'ity an'ity hoe, eto amin'ny ohabolana toko fahefatra andininy faha-19, ny alehan'ny ratsy fanahy dia toy ny hazom-pito, tsy fantany akory izay manafintohana azy. Tsy tsy fantany akory izay manafintohana azy. Toy ny haizim-pito. Grave ange zany pasitera e. Ianao mihazakazaka ao anaty haizina, ary haizina tsy haizina kelikely hoe asiana veilleuse dia misokatra, fa haizim-pito, tsy fantatrao akory izay manafintohana ary be da be olona tratran'izany. Mihazakazaka, mihazakazaka, mihazakazaka dia midaboka tampoka. Atao ny aferana tomobile, dia mety kely ny aferana tomobile herintaona sy tapany. Daboka tampoka, rava daholo. Zay tomobile nafarana avy any andafy, tomobile nafarana avy ary, rava daholo. Azonao? Mm. Rava indray ny aferana tomobile, dia manao afera hafa indray, manafatra telefona. Eraka makany Chine nini nini, tampotampoka eo mandeha kely herintaona, tapa-taona, rava indray. Ra, dia eo indray dia sasatry ny miarina indray mitady vola indray hiarenana sady mivaro-pananana aloha, varotra trano anankiray indray. Lasa indray manao aferana friperie fa hoe iny indray no mandeha fa hoe mba nisy olana ohatran'ny mandeha kely mandeha kely ary ilay izy am-boalohany ohatran'ny mandeha kely a mm. mandeha kely fa tampotampoka eo hozy izy ny baiboly hoe tsy fantany izay manafintohana azy miraparapa ao anaty haizim-pito dia midaraboka ary mametraka question goavana ao anatin'ny lohany hoe inona ihany ary dia ianao ve mieritreritra fa friperie ny olana Ianao ve mieritreritra fa ianao mibizina fiara ny olana? Ianao ve mieritreritra fa ianao mibizina telephone ny olana? Ianao ve mieritreritra fa ianao mibizina ny zavatra rehetra bizina tany ny olana? Non. Misy fanahy ao. Ary dia io fanahy io no manapotika anao sy manakana anao tsy handeha lavitra. Asa raha mazava izay Pasteur Alvarez fa dia Mazava be. Dia izao tenin'Andriamanitra izao no manampy anao hitenenana aminao hoe Mila ianao manolo-tena, mila ianao mibaibaka, tapao ny ozona, tapao ny ozona, tapao ny ozona. Matoky aho fa zava-dehibe izay Pasteur, Jesosy hanampy anao anatin'izay a, ndao aloha tsika hivavaka. Ndao ary. Misaotra indrindra Raiko, lehibe ny famindram-ponao sy fitiavanao a. Manantena izay fa tao anatin'izay fandaharana izay dia notahinao ireto mpijery ny fandaharana, notahinao izay tsirairay avy. Matoky izay fa nandray hery ary amin'izao maraina na hariva na atoandro hijeren'ireto olona eto fandaharana izao Tompo dia manantena fa ho afaka izy. Raha tena mangetaheta izy ho afaka. Raha tena mangetaheta izy ho afaka. Satria hoy ny teninao raha ny zanaka no hanafaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Makasitraka indrindra Tompo. Hanampy an'ireto vahoaka ireto ianao ary Manantena fa ireo izay tena mitady Anao anie dia hanampy azy Ianao. Misaotra Jesosy. Amen. Amen. Zay zay angamba Pasteur no azo andresana androany a. Ho tahian'Andriamanitra tsika mianakavy sy ho tahian'ny Tompo a. Raha manana fanontaniana ianao na hetaheta-po a, alefantsika amin'ny écran eo ny téléphone tokony antsoinao. Ho tahian'Andriamanitra ianao tompoko. Veloma tompoko. Veloma tompoko.